Manakory aby tsika tonga soa eto amin'ny catéchisme d'adulte. Ialana tsiny aloha fa ny ora mahazatra antsika dia harivariva amin'ny enora Madagasikara, amin'ny 10 ora aty Eropa, fa noho ny asa aman-draharaha mifamindra dia tsy maintsy nafindra amin'izao amin'ny 3 ora tolakandro zao ny fandaharana. Sinon dia misaoty indray dia nefany raha mitsambikina indray tsika dia lasa efa elaela ihany zay tsy misy catéchisme d'adulte. Androany tsika hiresaka lohahevitra anankiray somary mafampana, manahirakirana mitraité azy dia resaka momba ny hoe démonologie, momba ny fandiniana ny amin'ny resaka ny asan'ny démonia na ny devoly zany, satana sy ny forongony. Manahirana aho amin'ny resaka le izy satria somary sujet tabou le izy, tsy dia resahana loatra, ka zay mahatonga hoe aleo resahana androany hoe ahoana ny amin'ny hoe démoniaque, ay ve manavaka ny olona hoe démoniaque le olona sa olona misy dépression fotsiny le olona, ny asan'ny maizina, ny asan'ny fanahy ratsy, ny fitarihan'ny devoly ny olona ho amin'ny asa ratsy sy ny sisa. Inona mampiavaka an'ireo hoe olona tarihin-devoly ho amin'ny asa ratsy sy ny hoe olona possédé. Zay zany no resaky dia inona no torohevitra pratika azo aroso antsika manoloana an'izy. Mialoha zany anefa dia manasa antsika hiaraka hivavaka. Misaotra anao zay Jesosy raha nomeny anao izao takariva sy tolakandro zao maromaro kokoa, ahafahanay mandinika ny teninao, hianatra, ampafantatra anay koa ny marina amin'io fahavalona io zay milofo andro aman'alina, hamotraka anay, omeo fahalalahana, omeo fahazava-tsaina. Ny anaranao Jesosy, amen. Eny ary, démonologie. Ny anomboako ny fanazavana sy ny fampianarana amin'izao tsika dia citation na ray aman-dreny pasteur anankiray anisany atao hoe namolavolanay, zay efa maty moa izy nodimandry, ray aman-dreny be zany olon-kendry, dia zao tsara ny teny lazainy hoe tsarovo anaka hozy a, fa mbola tsy teraka ianao dia efa nisy ny devoly. Tsarovy anaka fa mbola tsy teraka ianao dia efa nisy ny devoly. Zany hoe ny tiany ampitaina ambadika zany fehezanteny zany dia ny hoe aza mieritreritra ianao ho fetsy noho ny devoly, aza mieritreritra ianao ho maranitra noho ny devoly, na koa hoe aza milalao afo. Misy mantsy olona miteny hoe raha tena manana ny fanan'Andriamanitra, tena zanak'Andriamanitra dia andao zahana toetra zany finoana zany ka handeha amin'ny toerana ohatr'izao. Aza milalao devoly, aza misangisangy devoly, fa mbola tsy teraka ianao dia efa nisy izy. Zany hoe fantany daholo ny taktika rehetra hamerezana. Ka aza milalao devoly aho satria misy ilay teny frantsay hoe misy ruse, tsy ho araka ao mihitsy zany atao hoe teti-panorona ampiasain'ilay ratsy zany, io ilay atao hoe ruse, fandrika, fitaka. Io karazana ruse io raha atao amin'ny teny vahiny dia hoe subtile le izy sady fine, une ruse subtile et fine, zany hoe hitanao le fin, zany hoe tena bien fait. Ary zay mahatonga azy mahavoafandrika antsika, ataoko ao anatiny tena. Ka aza mandeha amin'ny hoe za efa ela be, io tsy miankina amin'ny hoe za pasteur, za mpianatra, za diakona, za olona mopera dia hoe tsy matahotra. Non, tsy mahazo mandeha amin'ny fahatokisantena. Mila fantatra ny adversaire. Amin'ity resaka ity koa dia misy ataontsika hoe extrême anankiroa, tendance zay mila hidivana, tsy hoe hidivana fa tandremana. Ny tendance extrême voalohany dia ity hoe vao misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray, na mety tsy fahombiazana zany, na mety aretina zany, na mety loza, mahatsiravina, misesisesy, mitranga eo amin'ny fiainan'ny olona dia
tonga de rapportentsika amin'ny devoly foana ampifandraisitsika amin'ny devoly foana hoe misy asan'ny devoly misy asan'ny maizina dia lasa ohatrany hoe aoana ny filaza koa zany ohatrany hoe midera devoly tsika manome dera devoly tsika manome voninahitra ny devoly tsika ohatrany hoe izy foana no mahazo voninahitra enjana ny asan'ny devoly tena mafy ny devoly misy olona manao an'izany fa isika tsy teo responsable am'izay zavatra mitranga misy ho azy zavatra zay tsy avy amintsika fa manaiky hoe ataka avy amin'ny fanaratsy fa aza tonga de kinga hoe vao misy zavatra mitranga dia atsipy za rara moa misy ny devoly anipazana azy ka tsika hitandrina am'izay zavatra satria tsy teo responsable atsika amin'ny conneuretsika amin'ny adalantsika dia se présenter ohatrany hoe victime foantsika manoloana le zavatra tsy fotoko tsy fanainiko tsy fahadisoko fa manafika ny devoly zany hoe mialatsiny ahy iteny an'ity hoe lasa fialokalofana indray zany ny devoly lasa refuge zay ny extrême anankiray izay mila tandremana ny extrême faharoa koa zay tokony hidivatsika ihany koa de mifanohitra am'izay ny stratégia ny fomba fiadiny devoly mahomby indrindra dia ny hoe ny hinoanao ny tsy fisiany ny fomba anankiray ataony devoly mba ahafahany miasa miadana misoko mangina de ny atonga anao tsy ino hoe tsy mino ane tsy misy ane zay zay ny stratégie devoly zay zany aty amin'ny ilany iray zay la stratégie du diable c'est de nous faire croire qu'il n'existe pas am'izay izy afaka mandamina tsara manao ny tiany atao bon donc zany ro zavatra anankiroa reo no hidivatsika hialantsika moa zany marina fa tsy important eto zany de tsindriko tsy zava-dehibe ny finonao na ny tsy finonao ny fisiany devoly averiko indray tsy kapitale ny finona ny fisiany devoly na tsy fisiany devoly raha zay nanaovanareo adievitra na débat dia c'est un débat stérile fa ny zava-dehibe de ny hinoan'ny olona an' Jesosy kanefa ny tanjona amin'ity catéchisme ity androany de zao hoe aoka atsika ho conscient fa misy ny herin'ny maizina misy ny herin'ny maizina ary tsy azo negligena tsy azo ambanina tiako tenena am'le tsy azo negligena ohatra zao hoe mandeha anao manao voyage any amin'ny sisy tany na any amin'ny toerana zay de lazainy olo hoe misy tany fady ity tsy azo andehanana eto tsy azo anaovana zavatra maloto eto tsy azo hitondrana kisoa eto sy sisa tsy obligenao andalo eo nefa ianao manao fananina za pastera za mpiandro za mivavaka dia anao fananina hitsapatsapa aza misangisangy devoly zay le tena tongavana anankiray zany zay donc ny tanjoko am'ty émission androany ity de ny voalohany indrindra ho conscient tsika hoe misy ny herin'ny maizina tsy azo tsika sous-estimer bany zay ny ray nanapa-kevitra koa ny anao anty catéchisme androany ity no reto antony manaraky reto koa voalohany indrindra be loatra ireo pasteur autoproclamé ireo pasteur du jour au lendemain tsy fantatra hoe avy aiza na pasteur azy tonga de lasa pasteur tapitapoka teo sy ireo mpitoro filazantsara sasatsasany izay lazaiko hoe faux exorciste mpamoaka devoly sandoko mamitaka olona de ny azy indray ny fomba azahoany anao de zao hoe ataony zay inonao hoe misy devoly mampahory anao dia tsy maintsy makany aminy ianao tsy maintsy miankin-doha aminy ianao tsy maintsy mikarakara azy ianao fa izy no manana ny fanalahidiny amin'ny fanafahananao amin'io asan'ny maizina lazaiko hoe tena misy le asan'ny maizina fa misy koa ny olona manararoatra an'izay zavatra zay dia mitraumatize ny olona amin'io zavatra io mba hatonga anao hiankin-doha aminy satria izy no manana ny fanalahidy sy ny lakile dia
mazava ho azy tonga ianao zany makany aminy mitondra an'le fandehany hoe misy an'zany fivavahana zany a Madagasikara hoe mila manangana altara ianao fa misy devoly mampijaly anao de le manangana altara hoe misy zavatra fombafomba atao am'le fiangonana de manome vola an'le pastera fa le pastera zany a anao an'ilay fombafomba anafahana anao am'lay misy zany j'appelle ces gens-là les charlatans les apprentis sorciers izay miprofite manararoatra ny fahorian'ny olona dia ny olona moa rehefa ao anatin'ny fahoriana zay dia zay afaka sarambotana dia miazaka zany kanefa na izany na tsy zany koa zay mahatonga anao hoe le équilibre matsiny tsy mora am'ty zavatra ty de tiako koa ny ahafantarantsika fa tena misy ny réalité spirituelle le monde des esprits ary mila mahafantatra an'zany ny zanak'Andriamanitra aza tonga de miteny filoloam-pony zany tsy misy zany tena misy zany matoa ny soratra masina miteny hoe fahavetavetana amin'Andriamanitra ny manontany ny maty de satria ny devoly de afaka makatahaka ny havanao zay maty makatahaka olona mba ahafahany misandoka donc misy ny monde des esprits ary betsaka ny voafitaka donc zany a ny conscientiser an'zay zavatra zay koa misy ny tanjona anankiray no zany a ahoana ny fomba halalantsika zany hoe posséder le olona eo am'izay tsika zany zao a ahoana ny ahalalànao hoe ty olona ty a démoniaque zay moa le hoe posséder démoniaque samy hafa ny atao hoe diabolique sy démoniaque mbola iverenako zay rehefa avy eo fa ahoana ny ahalalàna hoe posséder sanatria zany ty havako ty fianakaviako ty na ianao mihitsy aza na namanao na mpiara-miasa aminao na mpiara-mianatra anao si le hoe olona c'est un être diabolique samy hafa un démoniaque n'est pas forcément un diabolique et un diabolique n'est pas obligatoirement un possédé zany hoe le diabolique de olona influencen'ny devoly ampiasain'ny devoly manao ohatra zao hoe mpamon'olona izy mpanao intersetra izy manao asany maizina zany olona zany dia sous l'influence du diable izay le lazaina hoe diabolique le œuvre no diabolique le zavatra ataony no diabolique fa le olona hitoerany fanahy maloto kosa tahaka reny olona misy tromba tahaka ny olona misy fanahiny demonia de reny no atao hoe démoniaque aza fangaro reo zavatra reo donc zany a ny tanjona anankiray ihany koa eto am'ty fandarana androany ity de zao hoe ahoana ihany koa am'izao surtout atsika ty ampitan-dranomasina efa somary manomboka lamody any Madagasikara ty lasa ohatrany lasa alamody zany le hoe manontany tanareo le olona le makany amin'ny pendule le mampiasa cartomancie le mijery toninandro le manontany ny maty le 10 heures de bonne aventure dia lasa misy karazana ohatrany hoe mialatsiny aho le teny baranana embellissement du diable zay le stratégie du malin zay mahafetsiny devoly lasa ohatrany zavatra mahafatifaty zany le devoly zany hoe mezahana mihitsy zany a ny nandresena lahatra atsika ankolaka amin'ny alalan'ny film amin'ny alalan'ny dessin animé amin'ny alalan'ny hira le monde du rap sasatsasany za tsy miteny ny rap rehetrarehetra l'industrie de la musique betsaka ny industrie musicale izay manao pacte amin'ny devoly misy zany za tsy miteny hoe izy rehetra aza manao amalgame fa tsy fantatry ny olona sasany indraindray fa le artiste zay tena tiany io a nanao pacte tam'le donc zany a ezahana ny mahatonga le saka satanisme ho zavatra tsy de grave banalisation voilà mialatsiny banalisation du diable de ohatrany hirairaina de tsika randray manao le hoe ambiance d'enfer sisy comme si c'était une bonne ambiance et ainsi de suite donc zany anankiray koa zay kendreko eto de ny idémystifiena an'izay zavatra zay a mba ampahiratana ny masotsika hoe tandremo fa tsy misangisangy io tsy misangisangy aminao io tsy dadatoanao tsy nenitoanao io
ka ezahanao atsaratsaraina amin'ny alalan'ny tantara sy angano sy ny sisa zay moa mafetsy ny devoly. Ny problématique angezabe anisany vahana koa dia ny hoe mauvais ny devoly dia personnage réel ça ça le diable est une personnification du mal. Samy hafa le izy. Est-ce que le diable est un personnage physique, spirituel, réel? Est-ce que le diable est un personnage physique, spirituel, réel? Ou est-ce que le diable n'est que la personnification du mal? Azafaiky, moving devoly tena misy en tant que être anankiray ara-panahy. Sa ny devoly dia fiezahana aseho amin'ny endrika être fa ilay faharatsiany olombelona le zava-dratsy no lasa lazaintsika hoe devoly de faharatsiana misy eto amin'izao tontolo zao zany. Le mal, rehefa mamaky ny ao Bible ianao jereo tsara rehefa mamaky Bible teny français hoe le mal grand M de c'est le mal personnifié le devoly zay, fa le mal petit M de le faharatsiana misy eto ambony tany. Dia mampatsiaro antsika n'ilay vavaka nampianarin'ny tompo hoe manafahana amin'ny ratsy hozy izy tsika amin'ny traduction malagasy amin'ny teny français hoe délivre-nous du mal. Dia araky ny spécialiste amin'ny exégèse dia hoe lay traduction hoe du mal lao izy tsy tena tandrify fa amin'ny traduction arabe tramay zay anisan'ny fototenin'ny soratra ao amin'ny testamenta taloha sy testamenta vaovao maro dia hoe délivre-nous du malin. Zay no tandrify kokoa. Manafahanay amin'ilay ratsy fa tsy hoe manafahanay amin'ny ratsy amin'ilay vavaka nampianarin'ny tompo. Hoe aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ilay ratsy. Le diable, le malin, le mal, grand M, A-L, M-A-L. Zay zany hoe personnage réel fa tsy personnification du mal akory. Fa c'est un personnage réel qui se cache justement derrière le mal, petit M. Zany hoe tena être spirituel, tena misy entité spirituelle tena misy io. Fa saromany le atao hoe faharatsiana atao anao faharatsiana zao tontolo zao fotsiny zany faharatsiana fotsiny. Fa iza no olona ny téléguidé le faharatsiana avy ato aoriana dia hoy Jesosy tsy mitolona amin'ny nofa mandray isika fa mifanapahana eny amin'ny rivotra. Matoa misy autorité mifehy anao ho amin'ny ratsy dia misy principat, misy fahefana ao ambadika. Ary zay ny tenenan Jesosy hoe tsy olona no edivantsika. Raha misy olona zany ampiasain'ny devoly dia tsy le olona fa ilay fanahy ratsy mampiasa azy. Satria misy heriny maizina maniraka an'ilay olona, mibaiko an'ilay olona, manao an'ilay zavatra. Sans que la personne le sache, ou volontairement ou involontairement. Andao arintsika anao description am'izay atao misoratra masina ny atao hoe devoly. Raha Jesosy no antanina dia tena mazava be ny azy. Tena entité misy être spirituel tena misy io fa tsy resaka hoe faharatsiana fiainana. Imbe-dehibe Jesosy no niteny hoe nahita ny Satana latsaka avy any an-danitra tahaka ny varatra nahita any Satana. Jesosy nalainy devoly fanahy tany an'efitra. Eo zao ny misy discussion ihany satria misy théologiana sasany mieritreritra hoe ka ianao ne rehefa mifady anina ela be dia lasa mahita zavatra manao hallucination. Tanao ohatra ireny olona mandeha any amin'ny désert reny dia rehefa mandeha ela be any amin'ny désert anao ka tsy hihinan-kanina elaela, tsy misotro rano elaela dia ohatran'ny mahita zavatra. Tandremo fa misy ny atao hoe hallucination zay tsy voatery force démoniaque. Ianao zao raha ohatra ka tena tratra neuropalu, tena amin'ny degré farany ambony ny palu farany ambony dia manao hallucination ny zanakao na ianao voan'ilay izy. Tsy devoly io fa hallucination.
Tanareo a misy an'izay rehetrarehetra zay donc zany a misy discussion ny olona hoe tsy hoe nalay devoly fanahy Jesosy fa miady am'lay filana le désir charnel mihinan-kanina hoe mifady hanina dia heverin'ny kristianina ho devoly no nakafanazy fa ny marina izy miady am'le filany tenany iny le hoe personnification du mal fa mazava fa tena devoly être spirituel ny fanatrika taminy teo. Liko atoko faharoa amby roapolo andiny faha 1 amby telopolo sy 2 amby telopolo. Liko atoko faharoa amby roapolo andiny faha 1 amby telopolo sy 2 amby telopolo. Luc 22 31 à 32 akiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ry Simonina, indro Satana milofo nitady anareo ho kororoiny toy ny vary. Nefa izaho nangataka ho anao mba tsy ho levona ny finoanao. Ary rehefa bebaka ianao dia ampahirizo ireo rahalanao. Indro Satana kororokanao tahaka ny fikororoana ny vary. Jesosy ny teny anio hoe hiatrika ny fisamborana azy Jesosy de hoe tandremo fa azony devoly ampiasaina koa ianao na de mpianatra ny tompo aza zay le hoe sous l'influence du mal. Le acte ataon'ny Petera zay heverin'ny Petera fa tena fitiavany Andriamanitra tsy fantany anefa fa acte diabolique. Inona le acte diabolique le nataon'i Petera? I Petera zany mitady ny fomba rehetra hanakanana an Jesosy tsy ho vonona. Ce qui est louable amin'ny maha-olombelo izy kosa anie tsara fanahy te hiaro azy. Fa saingy manakana an'le planin'Andriamanitra tsy ho tanteraka izy dia izay no atao hoe acte diabolique. Le acte no resahana diabolique am'izay fotoana zay fa tsy le personnage. Tsy ilay Petera no diabolique fa le acte no acte diabolique. Io le lazainy amin'ny psychologie hoe machiavélique. Un acte machiavélique sy ny sisa. Zay moa zany amin'ny lafiny psychologie fa ty amin'ny lafiny théologie sy biblique de hoe acte no jugena ho diabolique fa ny olona no démoniaque. Ao a. Zay zany le tsara marihana kely zay zavatra zay aloha. De ny démoniaque indray dia ara-tadidinareo le lehilahy izay nahafantatra misy lehilahy teny ambony fasana izy dia mitanga de vao nahita an Jesosy izy de fantany hoe ilay masin'Andriamanitra io le devoly ao anatiny reconnaître an Jesosy hoe ilay masin'Andriamanitra io. Marka toko voalohany andininy faha 4 amby roapolo. Marka 1:24. Marka 1:24. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Moa mifanenina akory izahay sy anao ry Jesosy avy any Nazareta? Avy handringana anay va ianao? Fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao. Amen. Le devoly nahafantatra an Jesosy. Ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy koa dia ahoana ny fomba ilazana ny devoly? Ilay mpiapanga, accusateur. Zay koa ny asan'ny devoly. Accusateur. Apokalipsy toko faha 12 andininy faha 7 sy faha 10. Be dia be ny verset androany dia sanitsika mandray noty. Apokalipsy 12:9-10. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana izay atao hoe devoly sy satana izay namitaka izao tontolo izao dia nazera tamin'ny tany izy ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy dia narefeo avy tany an-danitra aho nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitsika ary ny fahefan'ny Kristiny satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahintsika dia ilay miapanga azy eo anatrehan'Andriamanitra Andriamanitsika andro amara. Nazera ilay mpiapanga. Zay koa ny rôle ny devoly zany miaccuse anao zany hoe ianao zany poseny hanao ratsy, atosiny hanao hanota, dia rehefa mitsosina amin'ny tany ianao manao ny ratsy dia izy ny voalohany mitoroka anao, miapanga anao. Mbola mipetraka fanontaniana hoe aiza ny devoly no miapanga anao any amin'Andriamanitra ve? Non.
ao aminao eny iny le sentiment de culpabilité. Rehefa ny olona no laminé par un sentiment de culpabilité dia tsy matoky ny famelan-keloka zay omen'Andriamanitra azy, ary ny tsy fandraisanao ny famelan-keloka zay omen'Andriamanitra anao, izay no mahavery anao. Tsy le ota nataonao am'izay fotoan'izay no mahavery anao, fa ny tsy finonao an'ilay famelan-keloka. Donc ny stratégie diabolique dia zao, on te pousse à bout pour pécher, atosika anao hanota. Rehefa mitrosina ianao dia aiza ny devoly miapanga? Tsy any amin'Andriamanitra. Ny devoly tsy afaka miapanga tsy mahafaka miapanga antsika intsony natria an'Andriamanitra araka ny tenin'ny Paoly. Izy no ampangainy antsika ozy, Andriamanitra no manamarina antsika. Fa ampangainy amin'ny lohanao ianao, ampangainy amin'ny dia tratra an'ilay sentiment de culpabilité. Ary rehefa tena matanjaka io sentiment de culpabilité io, ka na dia toriana aminao ny famelan-keloka, dia ozanao hoe non, impossible miavoavelan'eloko, trop loatra zay ratsy nataoko zay, dia ozanao hoe non, za tsy matoky hoe mbola voavela eloko. Izay mihitsy le objectif final ny devoly, ahatonga anao hidote, ahatonga anao hisalasalany amin'ilay famelan-keloka. Ahoana ny stratégieny amin'izay? Atosiny ianao amin'ny fiampangana. Ary misy olona manana an'izay fomba, misy olona ny olona anankiray atao hoe diabolika izy. Mety zaho zany, mety ianao zany, mety namanao zany, mety fianakavianao zany, mety olona akaikinao zany. Diabolika ny olona anankiray rehefa manao an'izay fomba ataony devoly zay, manosika anao izy. Ary rehefa mitrosina ianao zany hoe rehefa manao dia izy ny voalohany miampanganao. Mahafinaritra azy mihitsy ny manameloka anao amin'ny tenanao, zay le acte de diable, l'accusateur. Ary rehefa matrakeny ianao hoe ianao dia olona tsisy ilana azy, ianao dia olona faikam-boto, ianao dia olona tsisy an'izao, dia lasa armé ianao, zany hoe lasa misy rindrina blindé, iny ilazany soratra masina hoe mielokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra. Tsy Andriamanitra no tsy manatona, fa isika no nametraka efitra, isika no nametraka rindrina. Inona le rindrina? Dia ozintsika hoe non, za tsy voavela eloko, fa trop loatra nataoko. Izay le stratégie diabolique. Donc misy olona manana zany fomba fisainana zany, diabolika izy amin'izay fotoana izay. Tsy possédé izy, tsy démoniaque izy, fa diabolika. Asa sanatrian'izany hoe misy an'izany atao mpanaraka amin'ny pejy, misy olona diabolika avy ato, accusateur. Manaraka, prince du monde, andrian'izao tontolo izao. Zao no toko faha 12, andininy faha 12. Jean 16:11. Toko faha 12, andininy faha 12. Ny anaran'i Jesosy. Ny fitsarana satria ny andrian'izao tontolo izao dia efa voatsara. Tsy hoe ho tsaraina, efa voatsara. Dia mifahamaly amin'izay ny Efesiana toko faha 2, ny andininy faha 2. Mifanaarakaraka eo zany. Efesiana toko faha 2, ny andininy faha 2. Ny anaran'i Jesosy. Izay nalehanareo fahiny araka ny fomba n'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra, dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Io zany l'esprit, le prince du monde manjaka eto amin'izao tontolo izao, le zao tontolo izao tsy ty tany ity, fa ny zao tontolo izao resahana lazaina eto dia ilay fikomiana amin'Andriamanitra natao izao tontolo izao. Hoe tsy naman'izao tontolo izao tsika, io masy madiso hevitra ny olona foana hoe tsy naman'izao tontolo izao dia tsy naman'ity tany ity, diso be. Le zao tontolo izao resahana eto dia ilay mikomy amin'Andriamanitra, ilay mandan'Andriamanitra, satria le zao tontolo izao iza no prince du monde, le diable. Toizantsika ilazaina hoe ilay fahavalo. Zay koa ny ilazana ny devoly, ilay fahavalo. Marka toko voalohany andininy faha 13 aloha voalohany, Marka 1:13. Marka toko voalohany andininy faha 13, ny anaran'i Jesosy. Ary tany anefitra 7 andro izy ka nalainy Satana fanahy, ary teo amin'ny bibidia izy, ary ny anjely nanompo azy. Zay ny ray dia ny faharoa Luka toko faha 10 andininy faha 7. Luka toko faha 10 andininy faha 7. Ny anaran'i Jesosy hoe indro efa nomeko fahefana hanitsaka ny menarana sy ny maimoka sy andresy ny hery rehetra hanana ny fahavalo ianareo, ka tsy hampaninona anareo akory.
fahavalo ny devoly, tsy namanao io, tsy tianao zany io, so de rebirebenao de fitan'ny olo anao, tsy akamabaolina zany io, c'est l'ennemi. Ary ny devoly ozany Jesosy hoe ny fahavalo tsy tonga raha tsy anino na andringana sy andrava ary amono, tsy sangisangy aminao io. So de fitany anao am'ireny olona manao an'ireny le manao hoe quelqu'un qui a vendu son âme au diable, le manao pacte amin'ny devoly, be deaibe ianareo fantatra ne ao Madagasikara ao nanao pacte tamin'ny devoly, nampanakarena anareo tapitapoka tao e, misy zany e. De mieritreritra anao fa tianao ny devoly fa nanome anao arena, tsy c'est l'ennemi. Ary ny ennemi tompoko ohatran'ny olona mampiasa an'ireny, tanareo le fitana reny misy kakana ery amin'ny lohany ery, dia rehefa azony ianao de zay ny aminao, tsy afa be lenao sy ny taranakao mihitsy. Zay ny fomba ilazany azy. Anankiray ihany koa de lazany hoe Andriamanitra izao tontolo izao na andriany izao tontolo izao, zay plutôt. Korintiana faharoa toko faefatra andininy faefatra. Korintiana faharoa toko faefatra andininy faefatra. Ny anaran'i Jesosy, izay noajambain'Andriamanitra izao tontolo izao. Izay io lazaina ny devoly, noajambain'ny Andriamanitra izao tontolo izao dia ny sainy tsy mino, mba tsy hiposahan'ny fahazavan'ny filazantsara ny voninahitry Kristy izay endrika Andriamanitra. Zany hoe lay andrian'izao tontolo izao zany mahatonga fahamaizina-tsaina ao anatin'ny olona mba tsy hahatonga ny olona handray ny filazantsara. Matoa tena sakanany devoly ny fomba rehetra ny filazantsara tsy voatory, de satria fantany fa force redoutable zany. Donc ny stratégie devoly de ny hahatonga ny fahamaizina-tsaina amin'ny olona tsy handray ny filazantsara. Lazaina koa hoe rain'ny lainga izy, angamba efa hainy maro, le père du mensonge. Jaona toko fahavalo andininy faharoa amby efapolo ka hatramin'ny faefatra amby efapolo. Jean 8:42 à 44. Jean 8:42 à 44. Ny anaran'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy, raha Andriamanitra no rainareo dia ho tia ianareo, satria avy tamin'Andriamanitra no nivoako sy nakanesako aty. Fa izaho tsy tonga ho ahy fa izy no naniraka ahy. Nahoana no tsy azonareo ny teniko, hozy Jesosy amin'ny fariseo, ka izay sitraka satria tsy mahay mihaino teniko ianareo. Ianareo avy amin'ny devoly rainareo. Ratsy be zany. Ka izay sitraka ny rainareo no tianareo atao. Izy dia mpamono'olona, maheno tsara, mpamono'olona ny devoly hatramin'ny taloha, ary tsy nitoetra tamin'ny marina satria tsy misy marina ho aminy. Zay le maharain'ny lainga azy. Raha mandainga izy dia ny azy no lazaina, satria mpandainga izy sady rain'ny lainga. Le mensonge. Zao anefa manina antsika tratran'le fitaky ny devoly, manina antsika tratran'ny laingany. Satria ny laingan'ny devoly tompoko dia tsy hitanao miharihary am-boalohany io fa to manakaikikaiky ny marina. Fa tsy tena marina. Io le lazain'ny teny vahiny hoe semi-vérité, ny atsasany zavatra apahany plutôt fa tsy tena, ny apahany zavatra lazainy aminao ihany no to marina fa tsy tena marina, hanaromany an'le lainga ao ambadika. Izay le atao hoe mensonge. Tsy mahomby ny lainga raha toka tonga de lainga bolongany be fotsiny, fa matoa mahomby ny lainga devoly de satria rakofany amin'ny apahany toa marina, manakaikikaiky ny marina. Zay mahatonga Jesosy amin'ny teny hoe zaho no fahamarena, je suis la vérité, en opposition directe au diable qui est le père du mensonge. Zay ny amin'iny. Toizatsika. Ny zavatra anankiray mahavarina amin'ity asan'ny maizina ty, zafady a. De izao koa. Ny sémantique.
eo amin'ny resaka voambolana. Le voambolana hoe Lucifer, efa rentsika angamba zany le teny hoe Lucifer. Le voambolana hoe Lucifer dia lazaina hoe porteur de lumière ny dikany. Arao tsara le fanazavana. Lucifer égale porteur de lumière, mpitondra fahazavana. Tiens, mba lasa saina zany fanazavana zany. Or nefany rehefa nazery izy dia lasa hoe prince des ténèbres. Lucifer dia lazaina hoe porteur de lumière tamin'ny voalohany, fa rehefa nazery izy dia lasa prince des ténèbres. Zao anefany isika koa lazainy Jesosy hoe ianareo no fahazavana zao tontolo zao, midika zany fa nous sommes des soldats alignés pour combattre le diable. Nataon'Andriamanitra ho miaramila ny Kristintsika hiady amin'ny devoly, izay mandoka ny olona atao mitondra ny mazava kanjo tsy tena mazava fa aizina mikitroka mihitsy no entiny hamitahany atsika. De antsona isika zany hiady amin'ny devoly. Eto zany de miteny, misy miteny za tsy mpiandry, za tsy mila mitady mpiandry boka deo. Ny mino rehetra de nantsona hiady amin'ny devoly. Satria nous sommes la lumière, isika no fahazavana zao tontolo zao. Fa misy misandoka mitondra fahazavana nefa tsy tena fahazavana fa mitondra ny olona any amin'ny fahaverezana. Io no edivatsika. Mitolona aminy isika, miady amin'ny devoly isika. Mazava amitsika ve zay? No zany raha isika koa zany mpitondra ny afatr'Andriamanitra, mpitondra ny fahazavana. Possible koa zany na enao na izaho zay mitondra fahazavana mety ho lasa diabolika. Za tsy miteny hoe lasa devoly, fa milasa diabolika zany hoe ilay fahazavana zay nomenanao navadika ao zavatra hafa, ary zay mahatonga ny teny hoe mila mizaha toetra ny fanahy rehetra atsika. Misy olona ny misodisody mitondra filazantsara sandoka, milaza mitondra fahazavana kanjo aizina mangitsokitsoka ao ambadika. Mila mahay manavaka an'izay tsika. Donc raha fitiko zay voalaza rehetra hoe inona ny zavatra tsikavitrareo amin'ilay famaritana na le description ataon'ny soratra masina eto amintsika amin'izao fotoana zao, de zao hoe ny devoly rehefa atao mikaonty de tsy mahay mamorona zavatra vaovao, fa ny zavatra zay nataon'Andriamanitra ihany no soketainy. Ny zavatra zay ataon'Andriamanitra ihany no avadiny. Zay le asan'ny devoly zay. Le diable ne fait que du copier-coller et pervertit ce que Dieu a fait. Ny zavatra zay nataon'Andriamanitra ihany no alainy de avadiny ho zavatra hafa. Izay no maharainy laingazy. Hatramin'ny voalohany, izay no maharainy laingazy. Raha manaraka tantaran'ny zao tontolo zao ianareo tantaran'ny lanitra sy ny tany, tantarana moronana ny tany sy ny lanitra, dia izay ny tanjon'ny devoly hatramin'izay. Ny ampisalasalanao, ny ampisalasala, ny mahamarina ny zavatra zay lazain'Andriamanitra. Hoe tena marina ve? Zay ve nataony tamin'ny Adama sy Eva? Haky vare, efa nataon'Andriamanitra eo hazainanareo ny hazo rehetra, marina ve zany? Non, tsy ho faty zany nareo ka. Tena ho faty fe nareo? Izay le izy. Ny mahatonga anao hisalasala ny amin'ny fahamarinany zavatra zay lazain'Andriamanitra anao, dia ny azy indray no lazainy fa marina fa nan'Andriamanitra no diso. Izay no tetim-panorona ampiasain'ilay fahavalontsika ka mila hitandrematsika be dia be ry avao. Ka inona ary zany ny combat-tsika? Aleo aloha jerena hoe ahoana ny adiny Jesosy sy ny devoly. Fantatrao ve taiza antany anareo de bavalio eo na zay le mahafinaritra le ho an'izay manaraka en live. Taiza no nandresen'i Jesosy ny devoly? Bavalio na atao hoe oviana, mety daholo zany. Oviana na taiza no nandresen'i Jesosy ny devoly? Miandry valy teny amintsika.
taiza na oviana no nandreseny Jesosy ny devoly. Andro taiza na oviana no nandreseny Jesosy ny devoly. Tsy teo amin'ny fifadikanina. Teo amin'ny fatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Sotra tompoko. Ny hazo fijaliana io croix io aloha sareo ry io tompoko no tanam-bokovoko. Eo amin'ny hazo fijaliana, eo no lieu de victoire. Eo no fandresena miezinezy. Tsy resy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana tompoko lasy tompoko vavy. Nandresy ny devoly teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Nataony devoly ny fomba rehetra zay tsy andehanan Jesosy tonga eo, no sakanany nampiasainy daholo ny santimaka ny olona hoe mampalahelo be anao, nampiasainy ny reniny teo ambany teo, de tsory ve anao mijery ny reninao mijaly mitomany, nampiasainy ny olona mpanadroadro raha zanak'Andriamanitra ianao midina teny, nampiasainy daholo ny fomba rehetra tsy karaha Jesosy any amin'ny hazo fijaliana satria fantatry ny devoly fa raha miakatra eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia vitany aminy ary resy izy. Jaona toko faha 6 andiny faha 1 Jaona toko faha 6 andiny faha 1 Jaona teny eo anaran'i Jesosy. Ny fitsarana satria ny andriany zao tontolo zao efa voatsara. Ny andriany zao tontolo zao efa voatsara. Fandresena tanteraka irado fa tsy hoe fandresena ady hevitra iny, fa fandresena tanteraka hoe resy ny devoly. Ny fitsarana jereo Jean 16:11 io, satria ny andriany zao tontolo zao dia efa voatsara. Taiza ny devoly ny voatsara teo amin'ny hazo fijaliana. Manampy izany ny texte anankiray ao amin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko faha 12 andiny faha 10 sy faha 1. Apokalipsy toko faha 12 andiny faha 10 sy faha 1. Ny anaran'i Jesosy. Dia naharefeo tany an-danitra aho nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika ary ny fahefan'ny Kristiny. Satria nazera ilay mpiampanga ny rahalahintsika, dia ilay miampangatsika eo anatrehan'Andriamanitsika andro aman'alina. Ary izy ireo, ny anjely Mikaela sy ny tariny zany, naharesy azy, naharesy ny dragona, naharesy ny devoly, noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Ary izy ireo naharesy azy noho ny rano zanak'ondry, tsy noho ny fifadiakanina, fa ny rano zanak'ondry no naharesy tanteraka ny devoly. Dikan'izay Jesosy rery ihany no naharesy ny devoly noho ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Izay no nahatonga ny Paoly miteny amin'ny Filipianina toko faha 2 andiny faha 7 ka hatramin'ny faha 1 manao hoe, Filipianina toko faha 2 andiny faha 7 ka hatramin'ny faha 1 manao hoe, koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana zay ambony noho ny anarana rehetra, mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andohalehan'ny lohalika rehetra sy aneken'ny lela rehetra any an-danitra sy ety an-tany, fa Jesosy Kristy no tompo ho voninahitr'Andriamanitra. Io no nanandratan'Andriamanitra azy. Io no mahampandresy an'i Jesosy dia ny fanandratana ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no fandresena miezimezy. Izay no mahatonga ny hoe mandroaka ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy sika, satria nahoana? Ny anaran'i Jesosy rery ihany no atahorany devoly. Ina ny antony atahorany devoly anaran'i Jesosy? Satria ny rano Jesosy latsaka amin'ny hazo fijaliana no fandresena ny devoly. Ny devoly zany tsy matahotra pastera, ny devoly tsy matahotra mpiandry, ny devoly tsy matahotra ranovoasina, ny devoly tsy matahotra baiboly, fa Jesosy ihany no atahorany. Manaraka an'izay, ny amin'ny resaka démonologie zany hoe fahalalana momba ny amin'ny devoly ity dia na dia toa tsy hoe resy ary ny devoly, tena resy izy, fa avaly efa resy izy fiteninantsika. Dia tsy azontsika adinoina hoe mbola misy le atao hoe déjà et pas encore. Azavaiko. Zany hoe
le devoly io a hatramin'ny voalohany efa natahotra an Jesosy, hitantsika amin'ny filazantsara vao nahitan Jesosy izy de hoe avy andringana anay sady va ianao, fantany natahorany fa mbola nandramany ihany, nandramany ihany le Jesosy sao de mba azo andramana atao zany. De avy eo rehefa maty tena sidy zany Jesosy araky ny apokalipsy vakitsika teo, resy tanteraka Satana, resy tanteraka. Dia aiza naresy azy teo amin'ny fijaliana, zany hoe nihazo fijaliana no seza fiandriana ny mpitsara, ilay mpanjaka ny mpanjaka niakatra eo ambonin'ny seza fiandrianana. Nihazo fijalian'ny Kristy no seza fiandrianana miezimezina nanaovan'i Jesosy déclaration de victoire ho an'izao tontolo izao. Zay natonga an'ilay Jesosy anteny hoe vita, tout est accompli, resy Satana, vita ny aminy. Kanefa na izany na tsy zany, eo koa zany zay le hoe déjà et pas encore, zany hoe efa resy Satana, fa eo le pas encore de zao mbola mampahory atsika zanak'Andriamanitra izy, mbola mitaona ny olona hanohitra an'Andriamanitra izy, satria voaisa ny androny, voafetra ny fotoana fandevoly mbola manao ny asa, ary plus me manakaiky ny fotoana farany hanidina azy tanteraka any amin'ny faremrehetra hafa dia mandrofotsy izy. De ao anatin'izay izy de mitarika atsika hikory amin'Andriamanitra, hitodi-damosina amin'Andriamanitra. Satria nahoana? Devoly anie ny surnom devoly de hoe le jaloux e, le jaloux mialina ny voninahitra zay fantany miandry anao. Efa tao izy no voaroka. Fantany ilay voninahitra miandry anao. Tsy zakan'io, mampialina azy io. De zay mahatonga azy mitaona anao hoe tsy tianao Andriamanitra. Raha tianareo izy maninona ny raharanonareo tsy hinana ny voankazo io e. Am'izay ianao tsy afaka misitraka an'ilay zavatra efa nomen'Andriamanitra anao. Apokalipsy toko faharoapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Apokalipsy toko faharoapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro nisy anjely midina avy tany an-danitra, nanana ny fanalahidiny lava ka tsy hita noanoa sy gadra lehibe eny an-tanany, dia nisambotra ilay dragona izy, dia ilay menarana ela ny devoly sy Satana izany, ka namatotra azy, namatotra ary arivo taona, dia nanipy ary any amin'ny lavaka tsy hita noanoa ka nanidy izany, dia nanisy tomboka se teo amboniny mba tsy hamitany ny firenena maro intsony mandra-pahatapitry ny arivo taona ary rehefa afaka zany dia tsy maintsy hovahana kelikely aloha. Eo zany no ilazany an'le hoe idina any amin'ny faremrehetra. Misy fomba fiteny ny fifoazana zay milomano anatin'izany tontolo zany manao hoe favalo efa resy ny devoly, efa moka devoly masy anao de hoe favalo efa resy ianareo. Oui, efa resy ny devoly zay le déjà, kanefa ihany koa pas encore. De zao hoe aoka hitandrina. Aoka hitandrina atsika fa mbola mandripaka izy. Aza milalao afo, ary zay nahatonga Jesosy nampitandrina an'ileo mpianany 12 lahy. Tadinareo izy 12 noeraoera. Rehefa avy namoaka demonia dia betsaka ny olona afaka. Dia nanao tatitra, nanao rapport hoe manaiky anay daholo hatramin'ny fanahy ratsy. Eo anao Jesosy, aza mifaly satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria maninona? Voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Zany hoe io tantara io zany dia mampiseho aminareo hoe tu as remporté la bataille mais pas la guerre. Nandresy ianao fa tsy mbola vita ny ady. Efa resy ny devoly fa tsy mbola vita ny ady, fa mbola andrakandramany ianao, sao dia mba hanaraka azy ihany. Jereo fa na Jesosy azy dia nandramany. Fantany zao fa Jesosy io ka Andriamanitra. Fantany zao fa Jesosy io dia le lazany hoe mifaninona koa no zasy ianao avy andringana anay va ianao. Fantany fa il n'est rien face à lui. Fa nandramany ihany. Zay le mahateky ny devoly zay. De ohatr'izay koa tsika, fantany fa efa resy izy, fantany fa efa voatsara izy,
fa mbola ny ramany ihany ianao io le tsipaky ny miala ina sao de mba zay azon'iny rambony iny dia matesa miaraka amin'iny ozy izy ny olona zay zake jerentsika lioka toko faefatra andiny faharoa ambin'ny folo sy telo ambin'ny folo hoe lioka 4:12-13 lioka toko faefatra roa ambin'ny folo telo ambin'ny folo lioka 4:12-13 ny anaran'i Jesosy fa Jesosy namalaka nanao taminy hoe voalaza hoe aza maka fanahin'i Jehovah-Andriamanitra ao ary rehefa natapitra izay rehefa tapitra izay fakapanahy rehetra ny devoly dia nandao azy izy aloha io le izy hoe nandramany aloha fa nitoerin'i Jesosy izy dia zay izy vao niala ka tiako ina amintsika dia hoe aza tonga de mandihy tsy afatavony fa jereo tsara ke le vaky teny hoe de nandao azy izy aloha andao ke verenantsika le Lioka 4:12-13 zareo le fehezanteny ery ambany ery ary rehefa tapitra ny fakapanahy rehetra ny devoly dia nandao azy izy aloha eno tsara naninona hoe nandao azy izy aloha izy tsy niteny hoe nandao azy ny devoly nandao azy izy aloha ina ny dikan'izany hoe mbola ifakahitsitsika resonao andro any fa mbola iverenako anao raha amaray ovina le devoly no niverina naka fanahin'i Jesosy indray teo amin'ny azo fijaliana jereo tsara lay nakany devoly fanahin'i Jesosy tany anefitra raha zanak'Andriamanitra ianao de midina eny ambany any dia hitatanao ny anjely de mitovy tsisy valaka amin'iny ny teny nataon'ny devoly tamin'ny alalan'ny baba fariseo teo amin'ny hazo fijaliana hoe raha zanak'Andriamanitra ianao de midina avy eny amin'ny hazo fijaliana io le devoly fa nanao tapody foy nandao azy izy aloha tany anefitra fa nandrasany amin'ny tournant zay ny devoly zay andrasany devoly amin'ny tournant ianao de io Jesosy fa nandrasany amin'ny tournant aiza le tournant teo amin'ny hazo fijaliana eto indray ianao no azoko dikan'izay zany a dia aokotsika ho mailo fa ny devoly de tsy manaiko resy moramora zany fa mbola manao zay azo natao izy handripaka zay azo zany akory tsy natao ampitahotra fa ny atonga atsika ho responsable manoloana ny asany maizana tsy natao ampitahorana fa natonga atsika ho responsable araky ny Hebreo toko faefatra andiny fahadimy ambin'ny folo Hebreo toko faefatra andiny fahadimy ambin'ny folo vaky toy zao ny anaran'i Jesosy fa isika tsy manana mpisorona be zay tsy mahay miara-mitondra ny fahalenetsika fa izay efa nalay-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka atsika kanefa tsy nanana ota amen io Hebreo 4:15 io de mampiseho hoe tsy mamelanao irery aho za koa ny nalay-panahy toanao e zay le lazainy eto hoe mana isika tsy manana mpisorona be zay tsy mahay miara-mitondra ny fahalemetsika hay ny mitondra ny fahalemetsika satria nandalovany zany farany ahoana am'izay ary ny eto am'izany miditra lafiny pratika teo zany lafiny ohatran'ny biblika dogmatika teolojika eto am'izay zany hiditra amin'ny lafiny pratika hoe ahoana am'izay ary raha tranga démoniaka possession ary ahoana raha hoe influencer ny ratsy le hoe ahoana ny filazantsika zany diabolika zao ny olona rehetra dia possible ho influencer ny ratsy daholy na za zao tsisy épargné am'izany tout le monde peut être influencé par le mal petera mahatonga an'i Jesosy anteny hoe anivoko anao ry satana petera mazava ho azy ny fahavalo zay mijoro fahavalon'i Jesosy zany dia sous l'influence du mal ohatra zany fariseo sy ireo mpanoradalàna ahoana fomba nilazan'i Jesosy azy mavesatra be ny teny nataon'i Jesosy azy ireo Jaona toko fahavalo andiny faefatra amby efapolo Jean 8:44 zao nilazany azy eo ianareo avy amin'ny devoly rainareo ka izay sitraka ny rainareo no tianareo atao izy dia mpamon'olona hatramin'ny taloha ary tsy nitoetra tamin'ny marina satria tsy misy marina aminy raha mandainga izy de niazo no lazainy satria mpandainga izy sady rainainy ianareo de avy amin'ny devoly rainareo mafy be le zany zany hoe satria influencen'le ratsy zareo dia lasa manao an'izany ireo nanenjika an'i Jesosy zany ireo nanenjika an'i Jesosy ireo ilay lazaina hoe taranaky ny mena rano
Mateo toko fahatelo andiny fahafito. Mateo toko fahatelo andininy fahafito. Ny anaran'i Jesosy. Fa noho ny nahita ny fariseo sy ny sadoseo maro nanatona ny batisana izy dia hoy izy taminy: ry taranaky ny menarana, iza nanoro-hevitra anareo handositra teny zao na ty maro fa tsy teny Jesosy. Iza nanoro-hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy. Taranaky ny menarana zany hoe possible zany ny olona tsy voatery demoniaka fa ampiasainy devoly. Na ny zanakao mety azony devoly ampiasaina, na ianao na izaho rehefa tsy mitandrina, rehefa tsy miambina dia azony devoly ampiasaina, azony devoly ampitenenina. Zay le hoe vipera le lela miteniteny foana. Ianao tsy mieritreritra fotsiny hoe miteniteny fotsiny anao nefa ianao ampiasainy devoly. Indray ianao téléguideny devoly miteniteny foana. Race de vipère, io lelanao io tanao ny menarana ny lelany manaotry zao. Ampiasainy Satana mitondra an'izany rehetrarehetra zany. Zay ny atao hoe diabolika. Tsy demoniaka fa diabolika le olona. Zany hoe ny fon'le olona efa mafy raha teo, dia ny devoly koa manararoatra mbola manamafy, mbola manampitrotraka an'le zany hoe efa mafy ny fon'le olona. Dia manokatra varavaranao an'ny devoly, zay le aza mametraka toeranao an'ny Satana. Dia tonga koa ny devoly mbola manamafy ny fonao efa mafy iny. Tranga zany mitranga zany eto amin'ny tantarany Farao. Tadidinareo tamin'ny Mosesy ny rahan'Andriamanitra hanafaka ny zanak'Israely. Dia izao lazain'Andriamanitra ao amin'ny Exodosy toko fahasivy andininy faharoa ambin'ny folo. Exodosy toko fahasivy andininy faharoa ambin'ny folo. Zao ny voalaza ao. Efa nampihoman'Andriamanitra hoe haniraka ny Mosesy. Nefa Jehova dia nanamafy ny fon'ny Farao. Tsy hoe nahamafy fa nanamafy. Zany hoe efa mafy ny fon'ny Farao fa lasa nohamafisina. Ka tsy miaino azo amin'ny rahanahy izy, dia araka zay efa nolazainy Jehova tamin'ny Mosesy. Eo zany misy zavatra manahirana. Ahoana ary zany? Andriamanitra ve manamafy ny fon'ny olona? Normalement Andriamanitra tokony miasa amin'ny olona ka hatonga ny fon'ny olona ho fonofo. Eto ndray nefa ny tao Andriamanitra indray no manamafy ny fon'ny Farao. Ahoana zany? Movy Andriamanitra no manamafy ny fon'ny Farao? Tsia. Na dia voasoratra aza hoe isiky ny fony. Non, tsy mino hoe Andriamanitra manamafy ny fon'ny Farao. Fa izao Farao raha teo efa manana le avinaviny hoe za Farao zany tsy manaiko baikoin'ny andevo. Za Farao tsy manaiko baikobaikoin'ny olona zany. Dia efa zay ny toe-pony, dia ozy Andriamanitra hoe bon, rehefa zay zany ny mombanao efa misy prédisposition, mialatsiny aho teny varananana. Ny fon'ny Farao mihitsy no efa misy prédisposition ho amin'ny ratsy, dia navelan'Andriamanitra ho amin'izay safidiny zay izy. Misy tantara anankiray milaza an'izany mazava tsara ao amin'ny testamenta vaovao. Mpianatry Paoly nahatonga ny Paoly ny teny an'izany. Jereo Timoty voalohany toko voalohany andininy faharoapolo. Timoty voalohany toko voalohany ny andininy faharoapolo. Timoty voalohany toko voalohany ny andininy faharoapolo. Ny anaran'i Jesosy. Naman'ireny Himeneo sy Aleksandro izay natolotro amin'ny Satana mba ho faizina tsy hiteny ratsy. Maheno tsara daholo ve? Naman'ireny Himeneo sy Aleksandro izay natolotro, Paoly miteny eto, natolotro amin'ny Satana. Mahavariana zany teny zany mba ho faizina tsy hiteny ratsy. Io le lazaiko teo hoe efa i Farao no efa mafy, i Farao efa ratsy fo, dia tellement izy efa ratsy ny fony, dia livren'Andriamanitra amin'izay passion zay. Zay zany tiako tena amintsika hoe ianao zany rehefa misafidy ho amin'le zavatra ratsy, dia avelan'Andriamanitra ianao handeha amin'izay. Zany hoe livren'Andriamanitra amin'ny fahadalanao ianao. Hoe io ny tianao, io ny mahafatifaty anao, io ary hany, io lemo, io vazana, dia aletik'Andriamanitra ao ianao.
satria zay ny tianao tsy hoe Andriamanitra no manosika anao ao amin'ny ratsy tsy hoe Andriamanitra no manamafy ny fonao fa ianao mihitsy no misafidy amin'ny izy dia Andriamanitra hoe zay ny tianao dia andao ary io le tenen'ny Paoly hoe natolotro an'ny Satana Himeneo sy Aleksandro natolotro satria izy mihitsy no efa niteny ratsy izy mihitsy no efa nanao blasphème safidiny ny azy dia livren'Andriamanitra amin'ny safidiny ny olona donc zay koa i Farao efa nisafidy hoe non efa nahita izy le loza jerena le loza voalohany loza faharoa zay hitany masony zao le loza hampon-dehilahy disteur tsy alefako mandeha zany reo hoe bon zay ny tianao ndao ary na mafisin'Andriamanitra amin'ny fony dans le sens hoe ndao ary taritiko hatramin'ny farany ianao tahak'izay ihany koa tantara anankiray ao amin'ny soratra masina amin'ny testamenta taloha ao amin'ny Samuel tantaran'ny Saoly tadidinareo Saoly le hoe nidiran'ny fanahy maloto Saoly ahoana iny tantara iny koa misy betsaka ny tsy mahazo azy Samuel voalohany toko 2 andiny 4 sy hatramin'ny 4 1 Samuel 16:14-16 ary verset 23 Samuel voalohany toko 4 andiny 4 ka hatramin'ny 4 ary mitsambikina eo amin'ny andininy 7 ny anaran'i Jesosy fa ny fanahin'i Jehova efa niala tamin'ny Saoly ary nisy fanahy ratsy avy tamin'ny Saoly ary nisy fanahy ratsy avy tamin'ny Jehova nampatahotra azy eto Saoly ary hoy ny mpanompony Saoly taminy indro ankehitriny misy fanahy ratsy avy amin'Andriamanitra mampatahotra anao aoka ny tomponay ankehitriny handidy anay mpanomponao izay efa eto anatrehanao dia hitady olona mahay mitendry lokanga izahay ary efa misy fanahy ratsy avy amin'Andriamanitra tonga aminao dia hitendry amin'ny tanany izy ka dia ho tsara ihany ianao ary raha misy fanahy avy tamin'Andriamanitra tonga tao amin'ny Saoly dia noraisin'ny Davida ny lokanga ka notendreny ny tanany ka dia velombelona sady nanaritra Saoly ary ny fanahy ratsy niala taminy manao pause kely tsika eto satria raha vao manao lecture litérale abaka mila mitandrina antsika eto amin'ny fahazahoana n'ity texte ity misy volet anankiroa tsara raisina eto ny volet voalohany dia ity move possible mitovy amin'le fanontaniako teo possible ve Andriamanitra hanamafy ny fon'ny Farao nefa ny logika tokony manamora ny fon'ny olona izy eto indray koa amin'ny Saoly possible ve Andriamanitra hanisy fanahy maloto ao anatin'ny Saoly possible ve zany logika ve zany hoe Andriamanitra maniraka devoly hiditra ao amin'ny Saoly zay ny première question mipetraka dia hamaliko azy dia tadidio lay kany Petera kany Petera ilay nitenen'i Jesosy hoe anivoko anao ry Satana io le lazaiko hoe azony devoly ampiasaina na ny mpanompon'Andriamanitra aza rehefa tsy miambina satria dikany atao hoe Satana amin'ny teny fototra dia hoe obstacle sakana raha ianao no sakana amin'Andriamanitra sakana ao amin'ny asan'Andriamanitra dia satanika ianao amin'izay fotoana zay za tsy miteny hoe satana ianao fa satanika satria dikany atao hoe Satan dia obstacle au plan divin raha ianao no sakana ho amin'ny asan'Andriamanitra raha ianao no sakana ho amin'ny planin'Andriamanitra dia tu es satanique fa tsy mieritreritra ankoa ianao hoe le satanika eto zany dia le hoe le olona le manao mitevika be reny dia manao zavatra be dia be akanjo mainty dia manao gothique dia nanao non ny satanika rehetra mety olona mihaja be izy fa satanika satria nahoana anisan'ny mpanohitohina ny asan'Andriamanitra anisan'ny mpiafy ny asan'Andriamanitra donc mitandrema raha sanatrika misy amin'ny mpanohitohina ny asan'Andriamanitra tandremo so misy amintsika manohitohina ny asan'Andriamanitra fa raha izany dia satanika isika amin'izay fotoana izay donc raha ositsika hoe
Andriamanitra ve naneraka fanahy ratsy aminy? Tsia. Fantaniana faharoa, move fanahy ratsy marina ny tao amin'ny Saoly. La question se pose. Move tena fanahy ratsy marina niditra tao amin'ny Saoly tamin'io tantara io. Satria zao mantsy, ina ny zavatra nisy? À chaque fois rehefa misy crise i Saoly mpanjaka, dia natsona Davida hitendry lokanga. Dia rehefa mitendry lokanga i Davida, dia kalma i Saoly. Dia mipetraka fanontaniana hoe devoly ve no nahazo an'i Saoly sa misy perturbation psychologique, misy menace, tsy menace fa misy dépression. Satria raha vao mitendry mozika, lokanga mozika i Davida dia calme izy. Fa ny fomba ilazan'ny mpanoratra azy dia hoe rehefa mandeha ilay zava-maneno dia lasa ny devoly toe-tsaina azo adino amina toe-tsaina tatsinanina. Isika malagasy ao anatin'ny toe-tsaina tatsinanina dia ny mozika dia heverina mivéhiculer zavatra mampilamina ny saina ka mampitombo. Ohatra zao contraire an'izay any amin'ny tromba. Ho an'izay mahafantatra ny fomba fampiasaina tromba any amin'ny sisiny iny, any amin'ny faritra atsimo, mitendrena ilay ohatran'ny lokanga hafahafa iny dia mihetsika tromba ny olona. Zany hoe ny mozika koa zany afaka ampiasain'ny olona ahafahana miditra en transe, ratadidina tsy hoe ratadidy, ho an'izay mahalala ny culture hippie tamin'ny andron'ny mai 68, zany hoe tamin'ilay hoe peace and love, dia pendant ny ireo le baby boom, zany hoe ireo tanora tamin'izany fotoana zany sady mifoka rongony no alefa le mozika ny Woodstock, le mozika be zay mahatonga ny olona ohatran'ny en transe, ohatran'ny tsy tompony tena le olona fa ohatran'ireny olona mihetsika tromba reny, tena tromba fa tromba medina vazaha. Fa natsika moa le lokanga ny tendrena dia hoe sauvage ireo dia tromba. Fa mitovy tsy sy valaka amin'ny mahazo ny olona tamin'ireny fotoana ireny, mandeha le mozika dia en transe. Mbola misy aratra amin'izao amin'ny alalan'ireny artiste sasasasany ireny. Donc tsy resaka voatery fanahy ratsy, possible, fa tsy afaka miteny hoe zay izy, fa koa possible resaka hoe zay le araka ny voalazan'ny soratra masina hoe nialany rehefa nisoron'Andriamanitra taminy ny fanahiny, eto koa tsy nitsindriana hoe nisoron'Andriamanitra taminy ny fanahiny, ilay fanosorana mahampanjaka. Satria ozy Andriamanitra hoe efa tsy mpanjaka intsony Saoly amiko fa efa nahita olona araka ny foko aho, dia tsy iza zany fa Davida. Dia rehefa Davida no voafidy dia nafindran'Andriamanitra amin'ny Davida ilay fanosorana mpanjaka. Iny ilay hoe nisorona tamin'ny fanahin'Andriamanitra, tsy ilay fanahy masina akory iny, fa ilay fanahin'ilay fanosorana mahampanjaka no lasa any amin'izay zavatra zay. Manaraka marively kely donc midika zay zany dia zao hoe isika koa zany possible atsika ho influençable ny devoly. Inona ary no atao? Inona ny fitandremana amin'ny resaka diabolika eto fa mbola tsy resaka possédé, mbola resahako ny possédé rehefa avy eo. Fa ilay diabolika zany hoe sous influence du diable, tahaka amin'ny Petera izay niteniteny foana. Teo Petera miteny hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona, tapitapika eo indray izy miteny hoe sanatria aminao anie zany. Le même Pierre no miteny hoe sanatria aminao nefa teo izy miteny hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Donc possible ianao zany mety io tafaloboka ao amin'ny fandriky ny ratsy. Dia inona no vahaolana? Petera ihany izay niaran'ilay izy no miteny antsika, manome référence atsika ato amin'ny Petera voalohany toko fahadimy andiny fahenina sy fahasivy. Petera voalohany toko fahenina, toko fahadimy andiny fahenina sy fahasivy. Ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany manetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratany anareo amin'ny fotoan'andro, ary apetrao aminy ny fanahinareo rehetra fa izy no miahy anareo. Mahonona tena miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona mierina izay arapany, tady izay arapany, toero izy ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo satria fantatrareo fa izany fahoriana izany dia nanjo ny rahalànareo rehetra eran'izao tontolo izao.
Zany hoe rehefa miresaka hoe satana zany tsika, inona ny identitény satana dia ny ikomby amin'Andriamanitra. Zay ny identitény satana. Ny identitény satana dia izy le manana an'le avinavi-panahy, io le orgueil. Ireny no varavarakely ampiasain'ny devoly i-influensaina antsika. Raha ianao zany a tratry ny orgueil tafahoatra, avinavi-panahy tafahoatra, ianao manana fanahy fikomiana amin'Andriamanitra, dia normal ny devoly manana mainmise aminao, manana fahefana aminao ka mampiasa anao ary sainy ianao eo ambanin'ny vahoany. Zay mahatonga an'i Paoly miteny hoe, mahatonga ny Petera eto miteny hoe azafady le hoe fanetretena mba tsy ho tafalatsaka amin'ny atao hoe avinavina. Io ne navoan'ny devoly raha voalohany, io avinavina io fiheveran-tena ho zavatra io. Rehefa ny olona tratra ny fiheveran-tena ho zavatra, ho mihoatra noho ny hafa, dia mahavita zavatra tsy hay azo eritreretina, manimba zavatra, manapotika, mandrava, manimba. Rehefa tratra ny avinavina io ny poison, io ny venin ny satana, mahatonga ny olona manimba, mahatonga ny olona mandrava, mahatonga ny olona manaonao foana. Zany hoe le zavatra manaonao foana ataontsika ty aoriana zany efa conséquence, efa vokatr'ilay avinavina, vokatr'ilay fanahy fikomiana, toe-tsaina le fanahy efa sao de miresaka fanahy ratsy ndray, toe-tsainy fikomiana amin'Andriamanitra, ary lay avinavina diso toerana na avinavina tafahoatra. Zay ny amin'ny olona diabolika. Fa ahoana am'izay ny amin'ny olona possédé, tena le olona demoniaka am'izay zany. Tena misy zany a ny olona possédé. Zany hoe raha mamaky ny testamenta vaovao nareo ny filazantsara dia zao hoe tsy fantan'le olona tsony a, misy olona karazan'olona zany a en permanence izy a misy fanahy ratsy, io le demoniaka. Misy olona karazan'roa ny demoniaka, misy ny demoniaka en permanence, zany hoe du matin au soir izy tsy tompon'ny tenany, asain'ny devoly sanatria zany mihinana maloto izy de mihinana, asain'ny devoly manaonao foana izy de zay le izy. Zany hoe rehefa baikony devoly ianao, rehefa izy no mipetraka tanteraka ao anatinao, dia tsy tompon'ny tenanao ianao fa entiny amsanganao, raha zay na zany azy, entiny any am'zay tsy tompon'ny tenanao. Zany ohatra reny mpamosavy reny, tsy fidiny azy reny, fa le asany maizina ao anatiny ao no mitondra azy hoe miboridana ianao de tsy tompon'ny tena de miboridana, mba mamenatra ainy vehivavy lehibe antitra reny izy no miboridana. Asainy manao apokapoka mirindrina ny lohanao, zany ny asan'ny démonie zany, démoniaka en permanence. Fa misy koa tranga démoniaka partiel, zany hoe tsy tena en permanence izy démoniaka fa amin'ny ampahany. Zany hoe misy fotoana manafika azy le zavatra, misy fotoana tonga manao ankeriny azy le zavatra de mampanaonao foana azy de aveo nefa izy miafana. Misy koa io. Misy zany démoniaka permanente ary misy ny démoniaka partiel. Reny zany a mbola tsy tena le mahazo vahana fa mbola te hiditra tanteraka, te haka toerana. Donc raha trandran'izay anao zany de tadidio fa te hiditra honina ao aminao tanteraka le fanahy maloto. Ary inona ny tanjony? Ny hamono anao, ny hampahory anao. Zay moa ny asany. Ny tranga afantarina, tsy hoe tranga afantarina fa matetika fisehony rehefa tena hitoeran'ny devoly, hitoeran'ny démonie ny olona, dia tsy fantantsony na ny vady aman-janany azy. Tsy fantantsony na ny ray tam-po amin'ny ara fa tadiavinovonoina. Hitanareo le olona le ohatran'ny te hamono reny. Hitanareo le zany nahita misy olona demoniaka raha vao esahana izy tonga ny asa sy famparezana de ny zavatra voalohany tadiavin'le demoniaka atao tonga de le reniny, misy reniny zay akaikiny eo ndraindray le mitaiza azy de io reniny io tadiaviny vonoina. Mahavariana mihitsy. Na ny zanany tadiaviny vonoina, na ny ray tam-po aminy tadiaviny vonoina. Zay mahatonga ny olona manao an'ireny sorona reny, demoniaka. Donc zany a, ao anatin'izay zavatra zay, misy tranga tonga de azo detektena. Fa misy tranga tsy hitanao io eo. Misy olona ane a, amin'ny asa sy rehefa manao ny asa sy famparezana ny mpiandry, rehefa miasa zany mpiandry, dia misy olona vao esahanao indray mandeha de tonga de mihetsika. Fa misy olona esahanao adiny ray tsy mihetsika mihitsy nefa izy demoniaka.
fa afaka adiny ray adiny roa zay zo manomboka mihetsika misy koa zany io zany tsy misy menu fixe hoe tsy maintsy ohatry zao tsy maintsy ohatry zao mpiseho e tena kaparika io donc zany amaranako ny catéchisme d'adulte satria tsy hoaro voalaza eto daholo satria ny fotoana voafetra raha misy amitsika manana zany problème zany de mila manatona ray aman-dreny pastora mpitandrina mpiandry faran'zay aingana anareo mba hahafahanareo no manao dinika io le hoe entretien tsy mamaika ny mamoaka devoly olona anankiray tompoko tsy mialatsiny fa tsy service voaria akory izy ty hoe tonga de misy masy olona tonga de maika amoaka devoly mamaika aloha de mila manao dinika zany rehefa misy olona manatona manana an'io problème io de zao nyteneniko andreo hoe maka fotoana malalaka misika aloha miresaka le fianakaviana na le olona raha ohatra le olona zany mbola mahatsiaro tena amin'ny apahany fa tsy hoe adala tantera tsy hoe adala ny teneniko eto fa hoe tsy tompony tenany de le fianakaviana no resahana tsy maintsy manadiady ianao mampiresaka le hoe ahoana ny atombohan'io sisisa tsy anazavan'zay eto any amin'ny formation any amin'ny sekoly biblika zay mampianatra zay ho an'ny mpiomanam-piandry zay vao miroso araky ny tenin'ny soratra masina hoe aza malaky mametra tanana ao zany soratra masina fa tsy tonga de mandeha anjambana fa alohaloha mandeha dinika ohatrany ohatrany olona makany amin'ny dokotera eny mila diagnostika aloha tsy tonga de maika andeha ho any amin'ny misy masy olona tonga de makany amin'ny spécialiste ohatra mikohaka de dao tonga de ho any amin'ny spécialiste amin'ny tena mety tsy voatero zay misy olona zao tonga de hoe andao ho any amin'ny cardiologue fa angamba problème ana fo io jerena kay resaka pneumonie nazo an'le olona fanareo zay mila diagnostika aloha de diagnostika tsy hita raha tsy ao anatin'ny dinika ary indraindray ny olona eto tsy afenina fa misy zany rehefa manao dinika amin'ny olona ohatry zao afeniny aminao ny tena marina satria menatra izy amin'ny zavatra nataony tsy mahamenatra zany samy nandalo fiainana daholo tsika tsy atao mahamenatra hoe ka zay ne nanao ody fity kely pastera de tsy nahomby de azo fa ianao raha nilalao ody possible ianao ho azony devoly tafiana indray andro any mety ataontsika hoe tsy niteraka ianao de karakara tena tany amin'ny dadarabe nanao anty tsy fantatra zany misy kan'olo ohatry zany mesanay rehefa natao ny dinika ka izy reto nandeha tarisy tary tiako tenenina tsy natao mahamenatra zany tsy atao mampatahotra zany kanefa koa mialatsiny itena zay tena ty aza miompy devoly ina le miompy devoly aza tehirizinao fa mila ianao manatona aingana mpanompon'Andriamanitra mba hanampy anao anaovanao dinika de ao anatin'le dinika no ahitana hoe ahoana no atao zay ngambany fa lava de lava ny fampianarana misaotra anareo naharitra an'ino faranatsika mibabaka izany babaka sika misaotra Jesosy eo noho ny fampianaranao misaotra noho ny teny zay nomenao anay mifona aminao zay noho ny tsy fahatomombanana mety eo amin'ny fotoana sy ny fahaizana manazava ianao ane no ameno ny banga ianao no anazava ny ampony olona koa amin'ny anaranao Jesosy amen dia samia tain'Andriamanitra daholo isika rehetra